Miodina zany zao reny ny ankizy a. Atelier numéro firy moa anao? Numéro 5. Atelier numéro 5 a. Miodina isaky ny firy minitra moa le atelier? Ah, 10 minitra. Isaky ny 5 minitra zany dia mitety an'ireto atelier reto eto ankizy reto zany zao, ankizy avy any amin'ny atelier numéro 4 andalo eto amin'ny numéro 5. Merci Snakety. 4. Ya, 4. Triple tir. Atelier numéro 5 tsika zao a. Passe ndraiky nataontsika ato. Ao, fantatrinareo fa ny football tsy olo raiky misy azy ambony terrain. De tsy maintsy mipasse baoly amin'ny namana anao zay vao tafita ary miafara amin'ny tir zay nataonareo teo. Dikan'izay passe nataontsika eto androany. Mazava? Bon. Izy manao maillot. Zao le fito ery amin'ny ilany ery. Eto zany a, passe no atao eto amin'ny atelier numéro 5. Jerevantsika indray zany hoe ahoana ny fianarana reto ankizy reto ny antsoina hoe passe. Passe fa maro karazana. Ah, misy passe tonga de mahita amin'ny namana raha ohatra mifanatrika anareo, fa misy passe iny namanao mandeha amin'ny sisiny agny, passe profond de lasa na latéral de manapaka le baoly zay, fa tsy voatery mahita foana. Zay le karazany passe ampianarina atsika. Fa ny atao hoe passe zany de miainga avy amiko eto le baoly azonareo, de tsy maintsy ataoko natongavany eny an-tongotry ny namako. Zay natao hoe passe. Mazava? Bon, ohatra ramose ato vetivety jerenareo nataoko a, miainga avy amiko eto de tonga soa eny amin'ny namako, de raisiko tsara le baolina de pasiko eny amin'ny namako, tsisy baoly very ny pasiko ao. Maro nareo reo a, na manao passe tonga de mahitsy a, na manao passe zay tenao omenao baolina. Mbola ato anatin'ny grassroots pour le football Sambirôky, quatrième édition à Tuléar atsika amin'ity androany ity. Raisy tsara de passe zao, raisy tsara ny baoly, passe moramora moramora ny baolitsika, aleva passe. Mianatra ny passe zany reo olona reo ankizy reto 6 ka hatramin'ny 12 taona. Misy passe tonga de alefa ambany baoly, ale ale atafy tsara tonga eny amin'ny namany, alefa.